Ny andro faty. Tantara nosoratan'i Lotta Rafalimanana. Mpilalao ny tantara, Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Max Ranoarivony. Ny andro faty. Tantara notontosain'i Maningotra. Ahoana izany programanao izany ry Pitou? Programa momba ny inona no tianao hanontaniana ka? Ka le hoe ianao any Anjozorobe fa inona indray ary? Hay ve. Araka ny eritreritro ry Nosy dia tsara raha mba araraotina hanadiovana ny tanàna hikarakarana ny tranontsika any ambanivohitra ity week-end lava be ity a. Ny zoma mantsy efa andro tsy fiasana. Dia mitohy hatramin'ny alatsinain'ny Paska ilay izy. Ee, hevitra mety izany. Isika rahateo efa ela be no tsy nandalo tany, tsy efa ho 2 taona izay? Ka ny tsy fahampian'ny fotoana anie tsy nahafahantsika nankany e! Mba maromaro ny andro tsy niasana dia aleo araraotina ka. Hum, hiaraka aminao aho. Eh, raha mazoto ianao. Alatsinainy maraina manko izay no mety hoe izay vao afaka ny hiverina. Izany hoe tsy maintsy hanana taxi-brousse ny hanatanteraka ny alatsinain'ny Paska. Hum, izay iza? Efa niresahako aminao e, Robson. Hum? Ka efa tapaka fa hiaraka amiko izy rahampitso maraina. Tsy maintsy mila namana fa tsy vitako irery ny hanadio an'io tanàna io ko. Robson? Tena hoe Robson mihitsy ve? Odry, fa inona ny olanao aminy ka? Tsy tiako ny miaraka aminy ry Bidou a! Mahakamo. Fa maninona? Tsy azoko mihitsy. Aa, ka tsy tiako fotsiny e. Za le adaladalainy mihitsy no tena mahasosotra. Halako! Fa manadala anao ahoana Robson ka? Efa hita fa manadala ahy foana iny e. Kitihany sy kitikitihany foana isaky ny tafaraka aminy. Ty filazanao azy koa dia mahalatsaka. Mety hoe misangisangy anao fotsiny izy e. Vadin'ny namany ve dia ho kôtiana e? Ny sainao mihitsy no efa ratsy. Sady tsy maintsy Robson koa no miaraka amintsika mankany e. Izy no hitako fa kinga sy havanana tsara amin'ny fanadiovana tanàna tsara amin'ireny. Mila fahaizana koa anie ny tananga tsy antsy be e! Ary mila olona matanjaka. Ntsy, matanjaka, matanjaka. Ny tavy be any aza mila tsy ho zakany. Tsy te hahita hoe tsy mbola manomboka akory nefa dia efa ho safotry ny hasemporana sahady nenao lahy. Tena hoe bota ange iny ry Bidou e! Ty vavanao ry Nosy a! Tandremo fa zanaka ambanivohitra ange ireny e! Efa zatra mitolon'omby. Na izaho aty aza ve araka ny tanjaka ananany? Hay, izay izany e! Tandremo fotsiny tsy ho saro-piaro raha sendra mahatsikaritra fihetsika hafahafa ataony amiko. Tsisy an'izany re fa ianao koa. Dia mandehana homany dieny izao ny entantsika ary e! Rahampitso maraina manko tsika ny hanainga. Eny ary e! Omeo rangahy ho entin'i Robson iny sakaosy iny e! Dia andao haingana fa atao indray ny andro. Reo hono e! Za koa tsy maintsy hitrotro an'i Kri. Raharaha koa ny anao hivingotra an'iny alika iny mandra-pahatonga any an-tanàna. Kri nga mavesatra e! Sady tsy maintsy manaraka ahy izy fa tsy azo avela rery eto. Sa tianao ho fatin'ny hanoanana rery eto ny alikako? Soa ihany aloha fa tsara taiza ity chien de salon anao ity e! Hany ka tsy manahirana ny hitondra azy. Hum. Dia amin'ny firy tokoa moa izany isika vao mety ho tonga? Tokony ho vita ao anatin'ny adiny 5 eo ny dia e! Raha tsisy angaha ny sampona. Izany hoe ora 3 eny ambony fiara, ora 2 mandeha tongotra. Mandra-pahatonga any an-trano no tiako lazaina eo. Izany hoe tokony any amin'ny 3 tolakandro any tsika tonga any e. Ah, tena mbola lavitra ny 5 andrentsika raha izany fa ndao handeha ary e. Soa ihany fa tsy lavitra miala eto ny fiantsonan'ny fiara. Ka tonga dia mandeha any nareo sy Robson fa za hanidy an'ity trano ity e. Ndao hono ry Kri a! Ary aza mitambesatra be ohatran'io fa reraka ny sandriko ka. Inona foana koa ary ny hijerijeren'ilay Robson ty a? Efa angarehany toa mbola mitsikitsiky vendrana ihany amin'ireto nify be ohatran'ny katsaka. Ha, fa mba habotan'izay olona koa re izao. Jereo fa isaky ny mamindra ny tongony dia mihontsana ohatran'ny ballon feno rano ny takolany roa. Ha, ratsy ka! Mba mandeha mafy koa nareo izany ka. Saika tsy tratrako sahady. Izany raha tsy nihazakazaka ny olona tsy nahatratra anareo. Ka maika ho tongako. Tonga ihany tsika. Aoka ho sokafako ity varavarankely ity fa ohatran'ny maimbo loha be ato izany ka. Hum, mbola raharaha be koa ny miandry anareo amin'ny fanadiovana an'ireo efitra sy lalantsara marobe ireo. Na ny ato ambany na ny any ambony samy rakotr'ala sy vovoka avokoa. Jereo ange ireto fitaratra e! Izany aza mbola eo ihany fa ny fisorohana ny bozaka sy ny fikapana an'ireo volo mandrobona be sy manemitra ny tokotany ireo izao tena hitako asa be manadala. Manginy fotsiny ny fanamboarana an'ireto fefy vy niongotra sy nianjery ireto. Hum, mba tsy nisy ankizy nangalatra aza ireo vy niongotra ireo ko. Ankizy iza koa no sahy hitonantonana aty Andakirabe aty e? Na aty tranontsika ity aza tsy misy mivaky loha izany ny fisiany. Eh, marina aloha izany e. Rahampitso vao tena hanomboka ny asa e. Saingy dieny mbola mazava ny andro dia aleo araraotina ny fanadiovana ny efitra hatoriantsika. Efa amin'ny telo sasany sahady mantsy izao. Hum, hiaraka handeha hijery ny zava-misy any ivelany any koa tsika rehefa avy eo. Mety izany e. Ary rehefa avy any ianao dia mahandro sakafo ery a. Fa Robson mijanona. Fa maninona? Mijanona fotsiny izy dia zaiko. Hatrany an-dalana io no efa hitako nimonjomonjo taminy a. Tsy haiko mihitsy hoe inona ny antony. Izy anefa hitako hoe miezaka misarika aminao fa ianao mihitsy no tena miavonavona ka. Ka tsy tiako e! Tsisy an'izany fa izy aza no tena entina mijery ny manodidina satria izy vahiny. Sady mbola rehefa avy eo koa izany fa ny efitra tianao hatoriantsika aloha no karakarain'i Robson. Any ambony sa aty ambany? Aleo any ambony e! Le chambre lehibe eo amin'ny sisiny avaratra, eo akaikin'ilay efitra kely famakiam-boky izany. Efa misy farafara sy kidoro mantsy ao raha tsy diso ny fitadidiako. Robson aleo aty ambany, ao amin'ilay efitra iray eo akaikin'ny lakozia fa ao no misy fandriana. Mety izany e. Andeha haka fitaovana any sady hiantso an'i Robson fa mety mifoka sigara any ambadika any izy izay. Hum, hanome sakafo an'i Kria fa mety efa noana koa io izao. Kria! Avia aty, avia aty haingana. Oay e! Hay mahafinaritra be ny mitazatazana ety ambony ety. Tena raha nampoiziko mandrivotra be ohatr'izao ity mba nitondra akanjo mafana ihany aho. Ary mba mitandrema ihany ianao fa hantsana lalina be anie io akaikinao io e! Oay, iny tokoa. Ahoana ny fahitanao ny tontolo manodidina? Tsy ahitako fiovana. Izay jeren'ny maso, raha tsy alam-bozaka matevina dia tendrombohitra sy vatolampy be makadiry. Izao no mahatsara azy. Fanampin'izay, na trano iray aza tsy tazana ankoatry ny antsika. Kanefa za zao ohatran'ny mahatazana tany mangahazo irony lavitra irony. Tazanao irony? Ah, tazako io e! Fa raha ny marina ange ry Nosy, tsy hisy olona tena mipetraka maharitra ela izany aty e! Any amin'ny dimy kilometatra miala ato any izay vao misy tanàna, any no mipetraka ny tompon'ireo voly ireo. Izany eo ihany fa tena ohatran'ny mandrivotra loatra izy izany ka! Mangatsiaka ve ianao? Mariko hoditra mihitsy ako. Andeha hody aho raha hiaraka amiko ianao. Ah, mbola tsy te hody aho ka. Sady andro vao amin'ny efatra izao. Hay, raha izany dia mazotoa nareo sy Robson fa lasa aho. An? Fa aiza izy? Io mifoka sigara mankafy ny hakanton'ny zava-boahary eo Ambodigoavy io ko. Zay fa lasa aho e. Aza mijanona hariva be aty a. Dia mba mailo ihany koa fa mangitsokitsoka be hoa io hantsana manoloana anareo io. Zay! Dia mba jerijereo ange Bidoky ry f'aza avela handeha lavitra a! Ah, lasa izy. Tch! Tsy hitako hoe inona ihany no mbola hijanonan-dRobson eo fa tsy miara-mody amin'i Bidoky a! Manelingelina ny filamin-tsaiko fotsiny. Hum! Toa tsy hazoto hijanona eto indray aho raha izao ka! Mankafy ny hakanton'ny zavaboary hono. Ese e! Inona koa mba fantatr'io amin'izany? Sady eh ange izany haratsy ny tazanina avy aty afara e! Mahalatsaka ka! Tarafin'ny masoandro ny loha solany dia manjelanjelatra ohatran'ny ballon d'or. Tia hatoka e! Mivalombalona sy miforiporitra mampite hipasoka ny fera mamay be. Tsy meloa izany marina. Oay! Efa mitodika. Aleo hanao fihetsika hafahafa eo ange raha tsy tonga dia atosiko hifatratra any anaty hantsana any e! Ha! Ty aro hafa manantona tokoa ny ndry. Inona neny anona e? Aza mifanadala mihitsy fa tsy ianao akory no hijanonako eto an! He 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 he! Mba fehezo kely le tanana fa aza mba zany anarana kitikitihana a! Mba i! Miala tany ry anona fa aza mifampikasikasika a! Miala hoa! Ah! Mbay tany ry ty fa za marikoriko a! Zay no tadiavin'ity. Raha tsy natosika mafy ohatran'iny tsy ho tonga saina mihitsy. Isaorana an'Andriamanitra fa mbola natazona an'io fakan-kazo kely io ny tananao. Raha tsy izany dia ny fatinao angamba noraisina tany ambany tany. Eo ianao fa lasa e! Saika loza koa iny e! Tena saika nahafaty olona marina. Soa ihany fa voarazon'ilay fakan-kazo. Raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony izay nitranga teo. Oadray! Ary toa tsy mbola tafiakatra ihany hatramin'izao. Aa, andraso hoe hiverenako kely e! Andriakaky ô! Toa, toa tsy misy n'iza n'iza intsony eto. Dia sanatria ka latsaka any ambany any ve Robson? Loza marina. Na ilay fakan-javatra nifikirany aza toa tsy eo amin'ny toerany intsony fa niongotra tanteraka. Andriamanitra ô! Loza inona re ity e? Ah, aleo hidinako any ambany any mihitsy fa tena tsy te hino an'izany ny saiko ka. Amin'ny fomba ahoana anefa no ahafahako hidina any? Izay jerena rehetra ataoko silasila sy rakotra tsilo avokoa. Ah, andraso, andraso. Aleo manko ery lavidavitra ery fa eny mba misolampilamy sady tsy sarotra izorana. Dia sanatria ve ka maty Robson? Andriamanitra ô, aza misy an'izany. Kizokizo loatra koa aty ambany aty ka. Na le hantsana be teo aza tsy tazako intsony fa diovitry ny alangoavy sy ny bozaka ny tenako manontolo. Mahatahotra ahy izany. Andriakaka! Robson! Robson io mihosin-dra be anaty tsilo io! Robson! Robson! Io ve tsy efa maty? Mangovitra aho. Ao e! Tena maty ity. Sady ratra. Sady vaky be ny lohany. Trobaky ny ato angamba ny masony havia fa tena mivoaka be sady miboba rà. Oay! Latsaka koa ny masoarany. Loza sokany. Lozako e! Lozako! Nosy e! Fa toa hariva be ianao vao tafody. Efa amin'ny enina hariva ange izao e! Za aza efa nahavita nanokom-bary. Odry! Ary ohatry ny hafahafa ange izany fihetsika izany Nosy e! Fa nisy inona tany? Dia inona re no havaliko an'izany fanontaniana izany e? Ho haiko ve ny hanafina ny marina? Toa mihosom-bovoka sy feno tsipolitra ny lambanao. Ao e! Ohatra e! Fa tsy raha koa ve re mamaritra be amin'ny tanana akanjonao iny e? Fa ahoana e? Ary nankaiza Robson? Anosy e! Fa manina ianao mitomany e? Sao sanatria ka nanao tôtô foana tany ary nareo sy Robson? Lazao moa fa mitaintaina be ange ahy e! Pito a! Maty Robson! An? Maninona tsara hoe ry Nosy e? Maty hoe Robson? Maty izy ry Pito a! Tsy fananiako. Aza miteniteny foana ianao ry Nosy a! Maty ahoana Robson? Fa aiza anefa izy izao e? Ary. Ary aiza? Ary anaty hantsana. Tsy hitako akory ny fianjerany fa izy mbola nijoro teo amoron-tevana no tazako farany. Andriamanitra o! Ilay zavatra ohatran'izany mihitsy no efa nampiahiahy be an'ahy. Ento any amin'izany toerana izany haingakaingana ianao. Ka. Ka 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 hanao n'inona e? Andao haingakaingana malaky ianao ka. Ka ka ny fatiny aza ange efa nalefiko e. Maninona tsara? Efa nalevinao hoe ny fatin'i Robson? Fa lasa adala angaha ianao ry Nosy a? Olona mbola tsy fantatrao akory na maty na velona dia nalevinao sahady e? Efa maty izy e! Ny lohany aza vaky be. Ny saokany nilatsaka. Ny sandriny sy ny fehiny tapaka daholo. Tsy adala akory aho e! Ah, tena adala ianao ry Nosy a! Adala! Ary na sanatria maty tokoa aza izy, angaha izany fatin'alika ny alevolevim-poana ohatran'izany? Ary andao, tariho ny lalana fa izaho no manaraka avy ato aoriana, haingakaingana ianao! Tena vizaka be ary Bidou a. Tena mila ho tapaka mihitsy ny sandriko eto ambesaran'ity vato ity. Ah, Mba atao tsara fa inona ary ity e? Tatazo tsara ny sorony sy ny atiny fa aza avela hikasika amin'ny tany. Ah, tena tsy vitako intsony ka avelako eto ity. Haingakaingana ianao fa kely sisa e. Miaritra kely fa efa tafiditra ny lalantsara isika. Soa fa tsy nodiako ny varavarana. Tonga dia ao amin'ny efitra natokana ho azy no ametrahana ny faty. Ao koa efa voadio rahateo. Io aza atao midiko. Mikato-potsiny io fa aoka ho dakako avy hatrany. Zay. Tonga dia ataovy mitsotra tsara eo am-pandriana eo izy. Ao. Zay. Sempotra. Tena saika tsy tongako tato an-trano ny fatin-dRobson. Ah, omeo vorodamba hamatorako sy hanereko an'io saoka mikirozaroza be io. Andraso ary aloha e. Haingana ianao. Mety ve ity lamba kely fotsifotsy ity? Mety iny fa omeo aty e. Oay. Maninona? Jereo fa lela dia lafon'ny kri le rano tete rano-trano. Allez! Kri! Allez! Roahy io ka! Allez! Ny alika anao koa ve rangahy ny avelanao niditra tato? Zay. Vita ity. Tsy misanasana be intsony ny vavany fa efa voatazon'ilay vorodamba feno masoarany sy ny lohany. Anjaranao sisa fa andeha amin'izay aho ka. Han? Fa ho aiza ianao? Tsy maintsy miakatra any Antananarivo aho hilaza amin'ireo fianakaviana e. Zao alina be izao ve? Fa tokony hiandry rahoviana indray ka? Fa maninona anefa raha antsoina fotsiny ry zareo mba ho tonga aty e? Aa, tsy mety izany ry Nosy a! Tsy vitan'ny resaka telefaonina izao fa tsy maintsy miakatra any aho. Izay hilaza amin'izao zavatra izao amin'izy ireo aza tsy mbola hay hoe amin'ny fomba ahoana. Hikarama anie ny nalehan'i Robson an'ity e! Kanefa dia fahafatesana ny hita. Dia izaho irery izany no hijanona ato anio alina? Aa! Hanaraka anao aho ka! Impossible izany e! Tsy azo avela irery ato izany io razana io. Tsy maintsy mila mpiambina dia ianao no miambina an'io. Marina mafy raha ho vitako izany ry Bidou a! Ataoko ahoana ny hijanona hiaraka amam-paty ato amin'ity trano be ity amin'ny andro alina? Hum, matahotra aho ka! Raha sanatria misy olon-dratsy na mpamosavy tonga eo dia ahoana? Aza dia mirediredy re ry Nosy a! Tsisy an'izany eto. Fa maninona anefa raha izaho mankany dia ianao no mijanona e? Ianao koa be fanahiana be ka! Tsy mety izany fa aza manao hevitra taingina e! Sady izany naka azy tany ka tsy maintsy izaho no tompon'andraikitra voalohany amin'izao voina mitranga izao. Za aza mbola hamakivaky an'iny lalan-tany mangina be iny mandrapatonga any amin'ny lalam-pirenena. Ny andro nefa alina. Tsy fantatra raha hahita fiara koa manaraka izany na tsia. Mazava ho azy fa tsy hahita taxi-brousse amin'izao ora izao intsony mantsy. Zay fa hiomana vetivety aho dia handeha e. Efa amin'ny 8:30 alina sahady izao. Bidou a! Andraso aloha fa tsy misy fantatro akory ange izay zavatra tokony ho ataoko e! Tsy hitako izay ho raisina. Hanao inona anefa ianao e? Hein? Mitadiava fotsiny aloha lamba dia sarona izy e! Ah, tonga dia io rideau io esorina fa aza maka sarotra. Fa mialohan'izany, fafao aloha ny vovoka sy ny rà mamely ny vatany. Indrindra ny rà mamoto ny lohany sy ny masony havia. Dia amboary io masony io fa aza avela hivoraka be ohatran'io e. Na ianao mijery an'io aza ve tsy hihoron-koditra e. Ah, zay fa lasa ah. Vao maraina be aho dia tsy maintsy miverina aty miaraka amin'ny fianakavian'i Robson. Hidio tsara io trano io a! Eny ary e. Lasa Bidou. Hum, tsy mahavita an'izany rehetra izany aho fa aleo tonga dia saromana lamba avy hatrany ity ka. Na ny mijery azy aza mampatahotra ahy. Izay. Jereo ilay lamba fotsy nanaromako azy raha tsy efa feno rà mamariparitra sahady, indrindra ny manandrify ny tarehiny. Vita ity fa aleo miala ato amin'izay ka. Entiko manaraka aty labozia ity. Oay, hay tokoa moa izany tsy maintsy mampiasa labozia satria tsy misy herinaratra aty. Iny indray no tsy tao an-tsaiko. Soa aloha fa efa nivatsy fonosan-dabozia vitsivitsy izahay sy Bidou e. Mbola tsy nisy fahefatr'adiny ihany nandehanan'i Bidou. Toa hitako eto sahady fa tena ho lafo ity alina ity. Sambany tamin'ny fiainako aho no nahita tranga toy izao kanefa afaka ho aiza moa fa tsy maintsy miatrika e. Noho ny amiko ihany no nahatonga an'izao rehetra izao. Ty lozako marina. Ny fahanako laingo Bidou. Mety hanahoana re ny fihetsiny raha nolazaiko azy hoe izaho no nanosika an'i Robson tany anaty hantsana e? Eny e, kanefa tsy fanahiniako ange fa noho ny hadalan'i Robson ihany no nahatonga ahy voatery nanosika azy mafy e. Oay, lozako nidanàka teto kanefa hisola akanjo no niakarako taty ambony taty. Andeha hikarakara ny sakafo hariva aho fa mialohan'izany aloha aleo diovina tsara ilay rano tete tao an-jala tsara fa tsy tiako ilay lafiny kirika. Hitondra labozia iray ihany koa aho fa mila asiana jiro sy bidon ny efitra misy ny razana. Ndao handeha ry kiri a! Hidina any ambany tsika aloha an! Soa fa misy an'ity alika ity mba ho namana mandritra ny alina. Naleoko nakaty ambony fa tsy te hisakafo any ambany aho. Tian'i Kiri ve ilay laoka? Tsy nahavita nahandro intsony aho fa ilay paty tao no nokarakaraiko. Sady maika hatory tokoa isika fa efa amin'ny sivy latsaka fefany alina izao an! Soa aza fa efa masaka bidon ny vary. Oay, ary ohatran'ny mahare varavarana misokatra ange za any ambany e. Izany. Kanefa efa nataoko tsara hito ny varavaran'ny lakozia talohan'ny niakarako taty. Aha, andraso aloha hidinako any mihitsy ka. Oay, tena ny varavaran'ny efitra misy ny razana no nisokatra. Nefa ange efa nodiako tsara koa io raha tsy diso ny fitadidiako e. Aa, aleo hidiana vetivety e. Dry, toa, toa maizina be ato amin'ity efitra misy ny faty ity. Labozia lava be iny ve no nataoko tato dia lany sahady. Aa, aleo arehatra aloha ny jiron'ny telefaonina e. Izay. Oadray! Ilay labozia teto an-doha farafara aza toa mipitika ery afovoan'ny trano. Fa ahoana koa ary izany? Sacré ve ny niditra sy nanakorontana tato? Hum. Aleo aloha raisina dia arehatra ary averina ery amin'ny toerany e. Soa fa nisy afokasika tato am-paosiko. Zay e! Oay marina! Angaha moa tsy efa nisaromako tsara ity faty ity teo no toa lasa tsy mirako-damba ny tarehiny sy ny tanany? Ah, mety hadinoko angamba e. Andraso. Tsy maintsy saromako tanteraka ohatran'izao ity fa mampatahotra ny mahita ny tavany. Indrindra miampy an'ilay bandy fotsy be mifehy ny sokiny. Mama! Nihetsika tampoka ny ankihibe tanany. Hay, taitra be aho. Ty izaho koa dia nikikika tamin'ny zavatra tsy misy dikany. Ah, hiakatra any ambony aho ka. Hidibo tsara ity varavarana ity sao hiditra ato k'ry. Zay. Tsy ahianam-bary intsony angamba fa tonga dia hatory. Ah, folo sasany alina izao kanefa Za aty tsy mety mahita tory mihitsy. Oay tokoa, andraso e! Hay tokoa moa mifanila amin'ity chambre-ko ity ny efitra fitoeram-boky. Ee, etsy akaikin'ny armoire etsy ny varavarana mampifandray ny efitra. Ah, andeha hamaky boky aho rangahy mandra-pahatonga ny torimaso ah. Entin'ity labozia ity. Hum, fa kry ve izany dia tsy maintsy manaraka foana e? Za ange haka boky ato fotsiny fa tsy handeha lavitra akory e. Hum, dia iza amin'ireto boky maro be miezinezina ireto no raisiko? Toa boky efa taloha be daholo koa izany. Andraso e! L'être et le néant. Ah, ity no entiko. Kri! Kri! Andao amin'izay hiverina any am-pandriana isika. Ndao ah! Sa hijanona ato ianao? Ok. Eo ianao no fa lasa ary aho e. Hidiako ny varavarana sady hoentiko ny jiro. Tafaverina eto am-pandriana aho. Aleo aloha tafiana ihany ny lamba fa manomboka mangatsiaka izany alina izany. Re! Toa mivovoa be tampoka teo koa k'ry! Fa misy inona? Tena ohatr'izany mihitsy ny fanaony rehefa misy olona tsy fantany miditra ao amin'ny efitra misy azy. Ah. Avelao hihidy ao fa hadalana ny azy ka. Andriakaiky ô! Misy zavatra mianjera ao amin'ny efitra fitoeram-boky. Marina tsy nanondrana tao indray k'ry. Andraso e! Oay! Loza fa tena nianjera tato daholo ireto boky be dia be niezinezina tery anjoron-trano. Kry a! Toto! Kry! Tototro ny boky ao koa kry. Tena mba mahagaga koa izao. Alika kely io koa ve dia nahavita nampianjera an'ireo zavatra be dia be ireo? Raha tsy hoe olona matanjaka mihitsy tsy nahavita an'izao ka. Sady ohatran'ny hoe efa naninana zera teo ambonin'ny alikako mihitsy ilay izy. Ohatra e, vao afaka ilay boky nanototra an'i Gris dia iny izy nirifatra toy ny tsy teo. Matahotra ve? Kanefa matahotra inona? Oh, an ka! Tsy mahajanona ato koa aho fa aleo miala ka! Andriakaiky ô! Ary inona koa ary izany zavatra vaky any ambany any izany? Kanefa Gris aza io mipetraka tsara eo ambony fandriana io. Ah. Aleo mihitsy aloha jereko malaky fa ohatran'ny tao amin'ny efitra nisy ny faty mihitsy ilay izy raha ny fahenoako azy teo. Tsy azoko mihitsy hoe fa maninona izany ity efitra misy faty ity mivoha azy foana na dia efa ataoko tsara hidy aza. Ary, ary maty indray koa ange ilay labozia narehitro tato e! Sa notsofin'ny rivotra indray e? Tsy maintsy harehitra indray izany ko. Oay! Hay ilay cadre nisy ny sariko tamin'ny mbola kely no nianjera sy vaky kanefa zavatra nihantona tsara tery amin'ny rindrina tery. Dia tsy maintsy handroaka an'ireto vakim-pitaratra ireto indray izany. Andriamanitra ô! Hay! Hay! Saika tapaka ny fahatairana ny lalan-drako. Lasa midiridiry be mampatahotra ny mason'ny Robson havanana. Miserety izy mampatahotra. Efa nisaromako tsara koa nefa ny lohan'io teo fa tsy haiko hoe maninona no midina hatreo amin'ny tratrany foana ny lamba. Tena hafahafa izao ka. Tsy mazana iray segondra eto akory aho fa handeha hiakatra any ambony. Marina mafy tsy manomboka matahotra sy miahiahy zavatra hafa mihitsy aho. Enga anie mba tsy ho marina ny ahiahiko. Hiantso an'i Bidou aho fa ohatran'ny mbola misy ambina crédit ato. Allô? Allô? Efa aiza izao ianao? Milamina tsara ny diako fa aza manahy e. Vao tafavoaka ny lalan-tany aho dia nahita camion mpitatitra arina. Isaorana an'Andriamanitra fa nanaiky nitondra anà ry zalahy. Fa na izany aza, mbola ela aho vao ho tonga any an-tanàna. Bidou a! Matahotra aho. Fa misy inona? Misy tsy metimety angaha matahotra ianao? Aa! Tsy haiko izay hilazana azy aminao fa tena manomboka tsy mandry mihitsy ny eritreritro e! Alamino ny saina dia mihazaha mitady torimaso e! Za mihevitra hoe efa natory ange ianao e! Efa amin'ny 11 sasany alina izao. Efa miezaka ihany aho fa tsy mety e! Ataovy izay hampandry saina anao fa mbola ela vao haraina ny andro e! Eny ary e! Hiezaka aho. Izay aloha fa ho tapahako. Kely sisa ny crédit-ako. Ok chérie a! Tafandrimandry ndry. Dry. Fa nankaiza indray koa ary ilay boky novakiako teo? Toa tsy eo an-doha farafara intsony. Fa nataoko aiza ary? Oay! Fa tsy izy ve ry misisika eo ambany varavaran-dry? Marina tsy ohatran'ny hoe nisy tanana nanatsofoka avy any an-dalantsara mihitsy ilay boky. Kry! Omeo aty ry boky ry! Ry e! Noraisiny tamin'ny vavany ilay izy dia nateriny ety am-pandriana. Merci! Andre kay o! To, to, to misy dian-drasan-tanana feno ra eto amin'ilay fonon'ilay boky. Dian-tanan'iza? Mbola ho ela hono vao hikatona ny Tana Bidou. Tena azoko an-tsaina sahady ny mety ho fihetsiky ny fianakavian-dRobson raha vao ilazan'i Bidou ny vaovao ratsy. Toa manahy ihany aho ka. Oay! Ny sofiko ve no lalodalovana fa ohatran'ny andrenesako famindran'olona ny lalantsara ao ambany. Eh, izany. Hmm. Somary hivoaka kely aho dia ho tazaniko etsy ambavatohatra sao sanatria misy olana zavatra hafa tafiditra ka. Aiza? Tsy mahita n'inon'inona fa ny varavarana mankao amin'i Robson no tazako mivoha mitanatana. Hum, ka. Ny sofiko mihitsy angamba mamoromporona fa olona iza koa ary ny hiditra eo. Andao hiverina any am-pandriana ry Kry a! Io indray fa tsy mety mihitsy Kry. Ah, avelao hoe ka. Aleo hidiana ny varavarana dia miditra. Oay! Vao tafiditra dia izany reko izany indray ilay feo tongotra mivezivezy. Ohatran'ny hoe olona miakatra moramora any amin'ny tohatra raha ny fahenoako azy. Izay indray koa fa mivovoa be ao an-dalantsara k'ry. Ah, tena misy zavatra hafahafa mihitsy ao fa aleo hivoahako tampoka ka. Fa misy inona ato ry Kry? Iza no ivovozanao eto an-dalantsara eto? Ohatry e? Tsy mijery akory izy fa mandinika tsara ny tohatra sady mivovo mafy kanefa tsy misy n'iza n'iza akory eo. Ah, tsy azoko mihitsy ka. Nangina tampoka indray izy sady nihemotra moramora aty amiko. Ohatran'ny hoe misy zavatra atahoran'izaho miakatra moramora eo amin'ny tohatra. Hmm. Tena tsy fanaon'i Kry mihitsy ny ohatran'izao. Aleo entina miditra fa tsy hajanona eto intsony izy ka. Amin'ny 11 sasany alina izao. Tena mihisatra mihitsy koa ilay ora ka. Tena tsy andriko izany sy haharaina ny andro. Dry, ary ohatran'ny manomboka ho hafahafa indray ange ka ry izany e. Kanefa efa antsasak'adiny izao izy no tsy nihetsiketsika teto akaikiko intsony. Tampotampoka eo dia lasa tsy mahatombina fa mipelipeli-drambo sady mijery tsy miato any am-baravarana. Mahagaga tokoa fa ohatran'ny hoe mihetsika ho azy ilay rideau kanefa tsy misy mikasika azy akory eo. Fa mba inona loatra aza ny banjinin'i Kry ihany ka mahatonga azy matahotra be ohatran'io e? Marina mafy tsy za avokoa no lasa matahotra a! Araka ny feo miely sy ny fahalalana kely ananako mantsy dia ohatran'ny hoe mahita ny zavatra tsy hitan'ny olombelona itony biby itony. Indrindra ny saka sy ny alika. Raha misy fanahy mivezivezy ohatra any amin'ny toerana iray dia ny biby toy itony no voalohany mahatsikaritra ny fisiany. Ah, tsy te hieritreritra an'izany aho ka. Raha ny fahitako ny fihetsiny dia ohatry ny hoe manantona moramora aty aminay ilay zavatra hafahafa hitany. Matahotra aho. Na ny labozia-ko aza toa mitady ho faty kanefa tsy misy rivotra mitsoka azy akory. Akipiko ny masoko dia saronako ny lohako ka. Misy fofon-javatra maimbo rainkina koa izany. Avy ao amin'ny efitra misy ny razana raha ny fahenoako azy. Aza hitako ka lalina mianjera indray ilay labozia dia nandoro zavatra. Za anefa tsy te hivoaka ato anaty lamba ato mihitsy. Anga. Tsy maintsy hojereko izany sao sanatria handoro trano aho. Loza fa saika handrehatra ny trano raha tsy nidina nalaky aho. Lany kay ilay labozia teo dia nanomboka nirehatra ilay plastika nametrahako azy. Hum. Aleo tonga dia ity labozia tanako ity no apetrako eto e. Zay e. Tsy maintsy miezaka mitony sy mandamin-tsaina fa sao za indray no fatin'ny tahotra sy ny fitaintainana ato. Calme. Mila aherina ity mason-dRobson mivandravandra ity fa tena mampivadi-po raha sendra tazana tampoka. Andraso. Oay, toa tsy mety. Anga, tsy mety ahirana ity fa aloha amin'izao ka. Ary lasa hatsatra be koa ange izany tavany izany e. Sady manomboka misy fofona sahady kanefa mbola tsy ampy 24 ora akory. Loza fa nivatampoka ilay vorodamba dia latsaka indray ny masoarany. Misanasana be mampatahotra ny vavany. Anga, tsy mahajery an'io fa tena mivarahontsana tanteraka. Misasaka sahady ity ny alina. Tena mbola ho ela vao hazava ny andro. Mangetaheta be aho izany ka. Aleo mihitsy aloha andeha hitady rano any an-dakozia. Dry, fa dia n'inona koa tony mariparitra amin'ny gorodona itony? Oay marina! Inona indray koa ary izany zavatra nidoboka be tao amin'ny efitr'i Robson izany? Sady toa zavatra mavesatra dia mavesatra mihitsy raha ny fandrenesako azy teo. Izaho anefa tena tsy sahy miditra ao intsony fa matahotra. Kanefa raha zavatra mampidi-doza ohatran'ilay labozia lany teo izany dia ahoana? Aha, tsy maintsy hojereko any ihany aloha sao sanatria loza hafa indray no hiseho ka. Izay angamba vao tena ho ataon'i Bidourin ny lohako. Ohatry toa tsy mety misokatra ny varavaran-dRobson. Ohatran'ny hoe misy zavatra manohana azy ange ao anatiny ao izany e. Aleo atosika mafy ka. Izay. Aleo miditra moramora amin'izay. Fa misy inona ary ato? Andriamanitra ô! Tena le faty nidaraboka tato ambadiky ny varavarana. Fa ahoana ary izao e? Sa taritaritin'ny cri avy eny am-parafara ve? Aa! Iza aza toa tsy hitako ato akoriko. Aa! Tsy hijanona eto aho fa handeha handositra any ambony ka. Lasa! Kanefa inona no lazaiko an'i Bidou rehefa tonga eo izy? Asa fotsiny angamba izay hanaovany azy cri raha io faty mivalapatra amin'ny tany io no vataniny ato. Hiverina dia ezahako hobataina eo am-pandriana ihany io ka. Dia ataoko ahoana anefa ny hibata an'io faty mavesatra be io? Mahagovitra be ahy izany. Ah, aleo rangahy taritaritina amin'ny tongony aho. Kely sisa. Akipiko ny masoko fa tsy te hijery ny tarehiny aho. Ary aleo bataina eo am-parafara amin'izay. Mavesatra loatra koa sady mamanala be ka. Zay, ny tongony sisa. Ohatry. Ary nankaiza ilay lamba fotsy nanaromako azy teo? Oay. Ary mihetsika ve izany ratsan-tongotr'i Robson izany? Aiza koa ary izay mihetsika ao? Ohatry. Mihetsika koa ny faritra manandrify ny masony. She, te hizaha koa. Faty ve dia mbola hetsika ihany fa aleo rangahy mandeha. Ary aleo jereko tsara amin'izay ilay dian-javatra mamariparitra amin'ny gorodona hoe. Arehitro mihitsy aloha ny jiron'ny telefaonina ahitako azy tsara. Zay. Ao e! Ry lanitra o! Toa toa dian-tongotr'olona ireto. Mamaritra dian-tongotr'olona misy rà ny lalantsara sy ny tohatra. Ny sasany makany moa ny sasany kosa mankaty. Nanomboka teo an-tokonan-dRobson ilay izy. Niakatra taty amin'ny tohatra. Farany eto am-baravarako. Mahatahotra ahy izany. Mangovitra be daholo ny rantsambatako rehetra. Raoviana ihany aza vao hazava ny andro e. Tena ela loatra ka. Aleo hiantso an'i Bidoa fa ohatran'ny mbola misy ambiny kely any ilay crédit teo raha tsy diso ny fitadidiako. Allô? Bidou a! Manangatry Robson. Aza manao izay mampime amin'izao fotoan-tsarotra izao ry Nosy e! Tsy mivazivazy amin'izany aho ry Bidou fa tena manangatra sahady ho ahy Robson. Na za koa aza mba tsy te hino ohatranao saingy. Matoria re dia aza alefa lavitra ny saina e! Zay izao efa ety Asabonam, manomboka miditra ny renivohitra. Kely sisa dia ho tonga. Bidou, henoy tsara aloha ahy e! Tsy hino ianao raha ho tantaraiko anao ny. Allô? Allô? Lety e! Vetivety dia lany koa ilay fatina crédit. Na ny batterie-ko aza ity efa 16% sisa. Oadray marina! Fa inona foana ary izany e? Tena ilay faty indray angamba ilay ziko nidoboka be teo. Kanefa ohatran'ny tena akaiky kely raha ny fidobony teo an. Marina mafy tsy ao am-bavatohatra ao mihitsy izany. Ah, za kosa aloha tsy sahy mivoaka ato intsony ka. Aleo misarobona ato anaty lamba ato. Sady ohatran'ny efa mba manomboka mavesatra ihany izany masoko izany. Amin'ny 12 sasany alina izao. Rendry tory tao ihany angamba Nosy fa toa tsy mandray ny antsoko intsony. Za anefa saika hampatsiahy anazy hoe ao am-paosin'ilay kitapoko maintimainty ao ilay labozia raha sendra laniny. Matory mihitsy koa no mety aminy e. Olona saro-tahotra loatra izy. Tapaka sahady rangahy ilay torimaso keliko teo ka. Aleo terena hikipy hatrany ny maso fa tsy avela hisokatra ka. Oadray, fa inona koa ary izany zavatra mavesatra be manindry ahy izany? Tena tsy afaka mikofoka mihitsy ny tenako fa tery. Ary misy zavatra mandomando hafahafa koa ange izany mitohaka amin'ny tarehiko izany e. Zebra. Andriamanitra, izany ve tsy le andraso hoe sokafako moramora ny masoko na dia matahotra ary aho. Robson! Mihoaka eto amboniko ny fatin-dRobson. Toa amin'ny tarehiko ny tarehiny. Tamesatra be eto amboniko izy dia tsy afaka nisy hamita ny vatako. Vonjeo e! Vonjeo! Andriamanitra ô! Inona loatra re izao zavatra ampiainao ahy izao e? Sainga tsy tafiala tao ambanin'ilay faty aho. Tsy haiko hoe tamin'ny fomba ahoana no nahatonga tao amin'ny efitr'i Robson kanefa sahaza tato ambony no natory. Hmm, tsy te hijanona ato amin'ity trano ity intsony aho. Tsy te hijanona hiaraka amin'io faty io intsony aho. Tena nanaraka hatramin'ny aiko mihitsy angamba raha izao no mitohy. Kanefa afaka ho aiza? Tsy maintsy miaritra. Dia hanasa tarehy aho dia hisolo akanjo fa mahadikidiky sady feno rà ny vatako. Amin'irey latsaka f'efa maraina izao. Hay niantso ahy indroa Bidou saingy noho za resy tory teo dia tsy voaray. Hum, mety efa tonga any kosa angamba izy izay. Fa za, aleoko lavitra mivandravandrana eto am-pandriana mandra-maraina. Ahiratro haingana ny masoko raha vao mitady ho azo tory aho fa tsy te hahita loza ohatran'ilay teo intsony aho. Ary ohatran'ny manomboka tsy mahatombina indray ange k'ry izany e! Dia sanatria hisy zavatra hafahafa hitranga indray ve? Tena matahotra aho. Izany tokoa ary ilay feon-tongotra fa reko miakatra moramora any an-tohatra. Manantona ny varavarana k'ry sady mivovoa be tsy misy ohatr'izany. Mangovitra be aho. Oay, lasa mitsilopilopy kely ny lakozia sady mihetsika moramora ny rideau. Izany, izany, misy olona mitsefitsefy be any an-dalantsara sady mamindra miadana mankaty amin'ny efitra misy ahy. Andriamanitra ô, arovy aho fa za vela irery. Zay ary, zay ary ô, mandondona eo am-baravarana ilay izy. Saronako ny lohako dia ho tapenako ny sofiko ka. Folo minitra izay. Tsy mety miala ao am-baravarana mihitsy ilay zavatra misefosefo. Ary nankaiza ary k'ry teo? Toa tsy reko mivovoa intsony. Izany fa mandondona indray ilay izy. Mahagaga fa na dia efa tapenako mafy aza ny sofiko dia mbola maheno ihany aho. Ndraso hoe haingako kely ity bodofotsy isalobonako ity. Oay, ary toa maty tanteraka ilay labozia e! Ny tara-bolana miditra avy eo amin'ny fitaratra ny varavarankely no manazava ny ato an-trano. Ny mafy hatrany ny fandonan'ny varavarana. Matahotra aho. Fa, fa iza izao e? Fa iza? Andriamanitra ô! Mikisaka ho azy ny rideau ary mivoha moramora ny varavarana. Oay! Robson! Robson! Miditra iny! Miditra iny Robson! Tafiditra ato amin'ny efitra famakiam-boky aho. Mbola mivezivezy ao amin'ny efitranoko aleo faty ary azoko antoka fa tsy ho ela dia ho tafiditra ato koa. Dia inona re izany no ataoko e? Ka tsy hijanona ato intsony aho ka. Handositra lavitra an'ity trano ity aho fa izay hidonany ihany hidonany. Tonga dia hivoaka avy hatrany fa aty akaikiko ity ny varavarana mankany an-dalantsara. Oay! Baiboly ity vao hitsako ity fa aleo entina. Loza fa tsy mety mivoha mihitsy ity varavarana mankany an-tokotany ity. Izay aho vao tena ho faty ato marina. Aa, izaho kosa aloha tsy hiandry fahafatesana eto an-dalantsara eto fa aleo mitady toerana hiafenana e. Hisitrika ao amin'ny douche haingana aho. Izay. Hidiana tsara ity dia mifitsaketsa an-joron-trano. Tena mihovitrovitry ny tahotra ny vatako nefa ny hatsembohako mipatrapatraka sy mamonto amin'ny fitafiana raitra ety an-koditro. Soa aza fa mba mitaratra aty ny volana dia mba tsy mikitroka loatra ny aizina. Oay, mi-vibre ny telefaonina ato am-paosiko. Ao e! Tena bidou ity miantso ity. Allô? Ohatray. Ohatry ny hafahafa ange izany feonao izany ry Nosy e! Fa misy inona? Bidou a! Verena malaky ity alaivo fa ho faty ato. An? Fa toa reraka be sady ohatry ny mitomany anie ianao izany e! Fa misy inona fa tsy azoko mihitsy e! Allô? Allô? Oay lety e! Tapaka! Nefa tsy voalazako azy akory fa efa tonga aty an-drenivohitra aho. Fa misy inona ary any e? Mila vitaina malaky ny zava-drehetra aty dia mila vitana haingana ny zavatra rehetra aty dia verina farak'izay haingana any fa ohatran'ny tsy mandry mihitsy izany saiko izany ka. Efa ity akaiky ity ny tranon'ny fianakavian'i Robson. Loa-bato tanteraka ilay fatina telefaonina dia tapaka ny antson'i Bidou. Ah, mahery dimy minitra ny amin'ny iray maraina. Tompo ô, mamelà ny heloko na dia fantatro ihany aza izay nataoko. Mamindrà fo amiko fa tsy sitrapoko velively ny nahafaty azy. Oay, hay fantatr'i Kiri hoe mitapify ato amin'ny douche aho. Ah, aleo ampidirina ity. Avy eto am-poko haingana. Malaky! Zay. Oay, izany reko misefosefo any ambony izany indray ny fatin-dRobson. Miverina manenika ny tenako manontolo indray ny tahotra. Tena tsy vitako intsony e. Hamono tena aho ka. Zay. Zay efa tafiditra aty ambany izy ary mandroso miadana maka aty amin'ny douche. Ah, fikiriko mafy eto an-tratrako ity baiboly ity. Oay, me manakaiky anie izany e. Andriamanitra ô, io mpanikisaka ho azy karetsaka dia misokatra varavarana. Robson! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Mifona e! Aza vonoina aho e! Mifona fa tsy sitrapoko velively ange nanosika anao tany anaty antsana e! Vonjeo ahy e! Bidou a! Vonjeo ahy e! Anosy e! Anosy e! Aoka izay fa za ihany ity. Nosy e! Nosy! Bidou ihany hoa ity. Bidou vadinao ity ry Nosy e. Atsaharo amin'izay ilay deliranao fa tsy misy ninininona intsony anie io e. Bidou, Bidou. Ahin za ity. Fa, fa toa eto ambony fandriana Fa ahoana? Toa efa feno olona mivezivezy eran'ny trano. Angaha efa maraina ny andro? Misaotra an'Andriamanitra fa nahatsiaro tena ihany ianao na dia tao anatina tsy fahatsiarovan-tena nandritra ny fotoana naharitra ela aza. Mitonia dia sotroy ity rano ity ka. Io maraina io ianao tsy nahatsiaro tena intsony no nivantaninay tato amin'ny dosy. Niaraka taminao tato kry alikantsika ary ny feony no nahafantarana fa ato nareo. Nandritra ny tapak'andro no tsy nahatsiaro tena sady nidelira be tsy nisy tonga izany ianao. Ny razana kosa mbola nitsotra tsara teo amin'ny fandriana nametrahana azy ary mbola normal avokoa ny zava-drehetra. Fa ilay vorodamba namehezana ny masoarany ihany no nivaha. Dia tsy nisy ankoatr'izay, nilamina tsara. Kanefa tsy nanofy aho fa ireny efa notantaraiko anao ireny ny zavatra niainako tato alina. Porofon'izany ny nahitanareo ahy sy Kry niaraka tamin'ny Baiboly tao amin'ny douche ihany koa. Asa? Ny maty koa ve nitsangana sa ny eritreritrao no nanenjika anao? Nosy a! Tena marina tokoa ve fa ianao no nanosika an'i Robson tany anaty hantsana? An? Fa ahoana no. Samy naheno sy nitolagaga tamin'ny delirana daholo izahay ankeo e! Sady nikikiaka mantsy ianao no namerimberina hoe tsy sitrapoko ny nanosika anao. Ary ireo fianakavian'ny maty dia samy nanameloka anao avokoa fa hoe ianao hono namono ny havan-dry zareo. Ianao moa tsy nahatsiaro tena fa raha ny hatezeran'olona dia angamba efa matin'ny zareo teo ianao. Pito a! Aza mitomany aloha e! Tsy fanahiniako ange e! Fa inona no tena marina e? Dia sanatria ve ka ianao tokoa no namono nahafaty an'i Robson e? Aa! Tsy nihevitra ny hamono azy mihitsy aho. Fa ahoana e? Tsory fotsiny e! Sa tsy ianao no namono azy dia vita? Tsy te hanosika azy mihitsy aho fa noho ny hadalany ihany no nahatonga azy izao. Hum? Azafao aky chérie fa liana be ah. Henoy ary e. Tamintsika niaraka nandehandeha iny vao lasa nody ianao dia. Dia naninona? Dia nanantona ahy izy. Ie, nanantona izy dia avy hatrany dia nazeranao satria matavy loatra ka nahalehitra anao na mijery azy ara. Aa ka. Izany ko. Nanantona ahy izy sady nikidikitika sy nisafosafona ny sandriko. Dia tezitra be taminy aho dia nanosika azy saingy tsy nanam-po hoe hampivarina azy tany anaty hantsana ilay izy. Andriamanitro o! Ty lozanao ry Nosy. Zavatra tsy misy dikany ohatran'izany ve dia nahafatesanao olona? Tena adala ianao ka. Ary aza mitomany eo intsony ianao e. Eny e, amin'ny maha vadiko anao dia mety hi-comprendre anao ihany aho saingy ny hava-maty dia tsy hanaiky an'izany mihitsy. Tsy maintsy hitory ry zareo. Dia miomàna fa tsy maintsy any am-ponja ianao nankalaza ny fetin'ny Paska. Haa, tsia kosa e. Ny raharaha izay tena anton-diantsika taty amin'io tsy hisy varany, tsy hisy vita. Araka ny tapa-kevitry ny olon-dehibe dia anio hariva ihany dia hoentina ny razana e. Izany hoe rahampitso isika no tonga any Tana ka dia ny zao dia homany ny fanazavana sy ny fiarovan-tenanao hamaliana ny polisy. Amin'ny sisa ry Nosy e, fidifidio ihany ny zavatra atao a. Na toy inona ny hatezerana, na toy inona tsy fitiavanao olona anankiray, lanjalanjao ihany ny fihetsika aman'olona. Zavatra kely tsy ampoizinao anie dia mety hiteraka fanafintohinana goavana e! Tsy ny fo no entina mihetsika fa ny saina ry Nosy e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Ny andro faty. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ny andro faty. Tantara notontosain'i Matokotra.